miaraba tompoklasy tompovavy miaotrana ohatraany tsy masaraka ary manjohy ty fandarina zany malaza ity akasitrahana reo afatra marobe fakasitrahana firari tsoa ary fanomeza mbavao avy amintsika rehetra zay mpanaraka izany fandarina izany raha ny fandaara-pitona teo anivo'ny anteny miram-pinena tamty androany yaavan'ny prai miistra lehibe anygovernemanta tatitra miaraka ny lopikambina ny governemanta nyita'yeayayya-tonany eremnt am'zao fotona zao tsy hoe mbola fasafasa na oe fifanalitrehany solomaboaka sy ny mpikambinao anatin'ny gouvernemanta akorony nono tanterahana fa tatitra zay ataony ny piray ministra le iabe any gouvernemanta ary dia arainyireoa ministra isanisany ny tatitry ny asa vitan'izy ireo raha tokony i zany taorina ny fanomboan'ny taritra ataon'ny prè ministra zay voasoratra ao anatin'ny lahd inyk ny antenymerampirenena dia tokony hisy ny fandraisampitenenana hilazana ny amireoa asanataonyireoa ministera eo anivnzany gouvernementa zany ka nioverina fa ny ministera telo zay manana andrikitra lehibe amin'ny tontolo ny fandrim-pahalemana no tokony hanyo hevitra eo anivny antenimerampirenena hanambara am'reo solomaboka ny zavamisy am'izany asan'izy ireo izany asana inona ny zava misy am'izao fotaona izao amin'ny antenimera pirnena sy ny enimazo arivo satria raha io maraina io hoann'ny zava misy fotsiny dia mpikambanao anatin'ny braomaharitra roamonja no hita teny atoerana tsy taho arak'zany ny lehibe ny antenimera pirnena fa ny mpikambanao anatn'ny braomaharitra zaya filoa levitra hoan'ny eto am'ny faritanana tanana arivo sy ny kestora fahatelo no ita deo atoera ary nytarika fivorina hoan'leo solombavimboaka di tsy fahita nandriditra ny empolo tona ihanyko ny amin'ny hoe fahavitsinyny solombavimboaka hieniny tatitra ny ni pri ministra lehibe any gouvernemant nefa manandanja izany tatitra izany ho annyenimbolana voalohany taorinany loade finanse na nyteti mbolampanjakana ny ni. volana decambre roa amyroapolo sy roarivo fotoana ihany ko zay a ny aonany mpanatanteraka sy ny panao lalàna asa ho isika inona no anton'izany tranga izany fa vitsy de vitsy nisy olomamboaka nisy mihitsy aza moa fikasaina ny aminy hoe avadika ho tonga de fionana fasafasa izany lahdinika androana izany kanefa de nametraka satroka ny lehibe nyvondrona parlementaira avy amin'ny antokotiko madagasikara fa tsy izany voasoatra anatin'y lahdinia fa tatitra ary fandibiasa ny re oa ministra samihafany hitondran'zany tatitra izany aoarinna ny tatitra etny prèm ministra sy fanazavarkevitra maro samihafa amin'ny asany governemanta atray fa raiky am'ytelopolo ny volana me no tokonyhenoaayttyamgvernta kanefa ho sika vitsy de vitsy ereo solomamboaka zaya niatrika ny fivoriana tam ty androany ity na piseo zay tsy fahamatorana sy fahasorenana ny am'izaya asa zay tokony hatrehan' reo solomamboaka hanatrika izany reoa avya am'ny volona parlementaira tiako madagasikara sy ny mmm ka ny voky ny trano tsy teo mihitsy manko ny filohany anteny meram-pirinena ary nareo mpikambana eo anivony braomaaritrara zay a amin'ny akabobeany de mpikambana eo aniovon'ny volomoasary dia tsy niatrika ity fotoana androany ity antonyjavatra iny na o sika eny nareo solomaomboaka zay a lehibeana vaomera sy ireo solomaomboaka zay mavitrika amin'ny fanoanina ny fitondram-panjakanaza dea tsy tonga tami'ity androany ity malaizy moa tamin'ny fivoriana zay nentina nandaniana lay findramambola hiatrehana ny loza vojanahara ho ampiasainy benjerce zaya mitetina cinq million deux dollar anyoany de solomamboaka ropolomonja no ny atrika izanynyhoe ahitnataratra zany fa tena tsy mametraky ho zava-dehibe ny fivoriana eniv ny anteny meram-pinenamony slomaboakaraisfa ahitataratra iany ko am'ny zavatra anytrangandroany eo amin'ny kamana ny gouvernemante indrindram prie ministra sy ny tsy fahitanna amy filohan'ny anteny meram-pirnena fa me misy malaiza na faharisarisana ndraikitra sy fiarahamonina tsy mirindra eo am'izany filohana rympanjakana roy izany lasa kilalaonjaza nyra rahampirnena am'izao fotoana zao ary hoan mpanarabovao tsotra no azo andikana izany dia tsy fahamarina toera na inona na inona mbara ny gvernemntainonyoayeloaoa satnaa dimy amzato resolo mamoka ny madagasikara zay efa nitsipaka izanypram ministra lehibe nygovernemnta sy ny gvernemntatantanin'inysaingy natsahatra no mipaipaika politika nyvandry amin'ny alalina ny foibe ny lobsay ary nasy yfloanyrepblikamoa iany motian sansurana fitsipahampitik isana izany na izany aza mbola mitoetra atrany ilaya sony dimy am'zato ary ahitanataratra fa sady tsy credible ny tsy legitimntsony eo anatreha ny an teny merra pirenena eo anatreha nyreo solomaambaka ny lehibe ny gouvernemanta sy ny gouvernemanta zay tarihana de misy fiatraikany ary misy eo zao ady mangatsika kanefa manandanja eo amin'ny fiainany firenena izao eto isika zany dea afaka mitaratra av eantrana fa sarotra no ahafahana mitondra adevitra marina tsara sy maitsa eo anatrea mmpanaraka ny rahara fa milamima ny mpanatanteraka sy ny mpanao lalàna na ny manimanina kokoa milamima ny lehibe amin'ny androm-panjakanaroa dea npraym ministra sy ny filohany ny antenimera pirinena folohan'ny anteny meram-pirinena azy moa nisy fotoana mihitsy rehefa niaraka tamin'ny fikambanany tany fianara-tsyhotany nanao fivoriabe fiaonandehabe akalamanjana de nylaza mihitsiny faomeo azy reon toerna enymahazo are mba ahafahany mitondra faampanosoana sy maome asinaizanykabnazayaznony aten meram-pirinena hnkeoefansy fotoana ny resaka amin'ny fomba fijerin'izy ireo rynyfanazovana zay ny entinyny filohany ny antenymera pirinena tamn'ny mpano gazety omaly mikasika any rahra zay a naaverezan-javatra atao an-tranny dia tsy ny loko volomboasary maro anisa no niaraka taminy fa ny fikambanany efa nambaratsika zay a avy any amin'ny faritanny feanarantsoa matetikytsika no miresaka fa tsy tongatonga ho azy nyhitrananjavatra amin'ypolitika misy dikany sy antony avokoa ny zavatra rehetra ka zany raisa antsika izany na nitrangandroany teo anivon'ny anteny meram-pirnena zay mangatsitsika ny fandraisana ny taritryny premistra lehibeny governementa sy reo gouvernementa miaraka aminy ary ny voan'ny vondra parlementaira tiako madagasikara sy ny sombamboaka mmm sy ny tsy nahitana ny filoan'ny anteny meram-pirnena ary ny alatra ny tranga tao atokatrany ny filohayny anteny merampirinena zay mbola mampiayary mampahametram-pantanina ho inona ny karohana ary inona no arah masy o am'ity filohanyny anteny merampirinena ity sy ny fitsipahapitikisana zay mbola tsy milevina atreo akorya no momba azy fa mbola mieloelo any ambadika any ny fahasolenanireo s olomamiboaka ary misy olomamboaka mihitsiny zay nanao zany fitsipahampitiko isana zany mandendeha miteti madagasikara am'zao fotoanaizao no milazany tsy fao ambiazan'la gouvernemanta de mbola mitoetratrany ho isika zany ady mangatsika izany ary me mafy ankehitriny amby ansa ohatra ny ahoana arak'izany no fiarahamonina volomboasary raha toka izao ny zava-misy fa teetsatetsa tsy arotra ny lazany aloha fa mandrilika de mandrilika ary manao ny aintsy ho zavatra mihitsy reo solo maamboka zay mety mbola mahafanafo am'zao fitondrana izao mampiseho taratra amin'ny alala ny fihetsiketsehana na io fizarana karahatany na io branchement mora amin'ny alalan'leoa contera avy ay jirama na io amin'ny alala nyy fizarana contrat ho amin'ny mpampianatra zay ho raisinao mpiasam-panjakana sy fihetsiketsehana eo anivonyy antoko zay a miaradia ny fitondrana mampiseho sary mihitsiny fa mbola makasitraka ary mbola manoana ny filopinena izy ireo saingy nyzavamisy aloha tsy afenina dia reraka resy ary ahitanataratra ny tsy fahomiaza ny fanjakana ny fihetsika feno fatahorana aseho an'izy ireo indrindra am'ny famborimbahoaka sy ireo tery atao am'ireo tompona ndraiky da samyhafa zay a manana ratsana miankina amn'nyfanjakana zany zavamisy zany malaza makasitraka tompolay makatelona tokovavy